MG Battleman, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Recherchez-vous l'élégance, le prestige et le style inimitable? Venez découvrir notre boutique des marques Antanmin. Vous présente Mivavo. Ne tardez plus, vivez le meilleur des bons plans. Patimax, la qualité au meilleur prix. Luciano ni fin palalambavo. Paunenare când fum băftin ni mânzui ju pompian tre spanabi tomțichem ni zoftun. Ni pompian ce ni fanu chiat voduani, fanu vuză pa la lana si faindin. Cam atunga ni zanățichi autu până îndrechi, ama ni ula ni fienin, si uriaria ni firinin. Manuni asa fa pandean jaja luni guvernement în țăi Cristian, na te oaza ni fame trape la nizirio umal na dici ni filanchefci ni ministri. Meti suka te wani kula fikir samia fa ni filu ni republiki am ni fa ni ndieni yupi kamba na madafti ni kuverne manta vau ba azun ni legitimite u yurupano politik katuku nu mal na yurupano politik ka kuverne man transitoaja nu isi alu. Mangataka fanapin na subvention am ni suli ke izai ampesain am ni group elektrogen maluna ni fata pa anziru lavareni am ni zoftona ni sim na ni syndicat des industries de Madagascar. Mbola nisy valiny izany raha efa nangatahana tamin'nyireo volana lasa raha ny fanazavany ny olany herinaratra eto an-toerana izay fototry ny fantsiantoko ireo orinasa tamin'n'ity taona ity. Ny trangana fanafihana fanakanan-dalana teny amin'ny lalam-pirenena fahefatra ny maraina teo ka naharatra nampandeha sy mpamily ary vola sy firavaka maromaro no lasan'ireo jolana andrihitra ny fanakanan-dalana nataon'izy ireo kilometatra vitsivitsy tsy hidirana ny tanàna na ny rano fasika. Amin'ny maresaka avy any ivelany, misy avy nivory tanteraka ny fifidianana tany amin'ny Repoblika Demokratika ny Kongo Mali. Maro ny profandatsam-bato no tamin'ny ora tokony hikatonana vao nitsokatra. Nisy ireo tsy nisitraka fitaovana mahakasika ny fifidianana akory, nifanosika ny olona andeha hifidy noho ny fahatazana. Ireo olana maro ireo izay nitarika ny fanalavam-potoana ho an'ny fifidianana ka mangataka ny hamerenana azy tanteraka ihany koa ny avy amin'ny fanoherana. Ny antsipirinindreo izao ankehitriny izao. Alaka misy faraky amby roapolo ny volana desambra taona telo amby roapolo amby roa arivo manatra ny araba tomboko lasi tomboko avy tonga soa tamin'izao fampalalam-baovao izao anomboantsika ny fotoana avy hatrany mahonena araka ny fomba fiteny ny manjoy ireo mpampianatra sy mpanabe eto amintsika amin'izao fotoana. Ny mpampianatra nefa no kiady voalohany fanovozam-pahalalana sy fahendrena ka mahatonga ny zanantsika ho tompony andraikitra amany ola ny fiainana sy horeharehan'ny firenena. Matoan-dahatsoratra. Ifarana rampitso ny deuxième période araka ny fandaharam-potoana narosin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ho an'ny taom-pianarana 3:20 4:20 izany ezaka tena mbola lavidalana eto Madagasikara ny fanabeazana sy ny fampianarana. Marina fa maro no ezaka efa nataon'ny fanjakana sy ny fikambanana tsy miankina isan-karazany kanefa tsy hita hoe makaiza satria tao samy manao izay heveriny ho mety ny tsirairay. Ny olana nefa dia mandeha fotsiny amin'izao miparitaka etseroa toy ny rano atondraka gana ireny ezaka ireny fa tsy misy vokany tena manaitra. Ny olana mipetraka vitsy ireo nahavita fanabeazana fototra. Ny fianakaviana no miantoka ny 70% ny fandaniana mifandraika amin'ny rafim-panabeazana. Ny 20% ny mpampianatra ihany no mpiasa mpanjakana ary hatrany amin'ny 50% tsy manana diplaoma ahafahana manao ny asa fampianarana. Ity resaka mpampianatra ity no tsara asiana tsindrim-peo kely. Hatr'izay mantsy raha misy ny ola ny fampianarana sy ny fanabeazana voaresaka matetika ny tsy fampiany fotodrafitrasa ny alavirany toeram-pianarana ny kalitaon'ny fampianarana sy ny sisa. Ny any mpitondra aza dia ny fametrahana sekoly voalaza ho manara-penitra no ny azakazahana izany hoe ny resaka fotodrafitrasa. Olana avokoa ireo amin'ny fampianarana sy ny fanabeazana fa olana hafa izay tsy azo atao ambanin-javatra ny mikasika ireo mpampianatra sy mpanabe. Ny mpampianatra no antoky ny fanovana ho an'ny fanabeazana. Ny mpampianatra no kiady voalohany fanovozam-pahalalana mampahendrena. Mahatonga ny zanantsika ho tompona andraikitra amahany olan'ny fiainana sy ny reharehan'ny firenena.
ny mpampianatra no nahatoy izao antsika na iza na iza nandalo sekoly. Manana ny asina sy ny lanjany manokana ny mpampianatra. Antony ilazana fa asa masina ny fampianarana sy ny fanabeazana. Tovery ary tsy hitaintsony izany asina sy lanjany mpampianatra izany amin'izao fotoana. Maonenina araka ny fomba fiteny mba tsy ilazana zavatra hafa. Efa maro ireo fikambanana, sendika sy ny sisa nanao antso avo ijerena manokana ireo mpampianatra ireo saingy tsy nisy ny aino. Farany teo aza, isan'ireo nahazo fandrahonana sy raha matahora ihany koa ny sendika raha nitaraina tamin'ny anaran'ireo mpampianatra ireo. Amin'ny fandraisanao mpiasam-panjakana, manjaka ny kolikoly, mangalatra ny mpitondra ary tafiditra tany amin'ny fanerena ireo mpampianatra andray anjara amin'ny hetsika politika sy anoana olona iray. Nandalo teto amintsika avokoa izany rehetra izany, indrindra mialoha sy nandrita iny fampielezan-kevitra farany teo iny. Tsy magaga raha mikrosofahana ny fampianarana sy ny fanabeazana. Tsy noho ny avy amin'ireo mpampianatra fa noho izy ireo tsy afa-manoatra, tsy maintsy miatrika ny fahasahiranana amin'ny fiainana andavanandro. Tsy afa-manoatra izy ireo ary feno ny kapoaka ka tsy tana intsony ny alahelo. Ohatra amin'izany ny aomandry tsara izay mitaraina satria folo volana tsy nandray subvention. Tsy magaga vokatra izay raha toa ka betsaka ireo nianatra na nandeha sekoly eto amintsika fa tsy manam-pahendrena ka dia hita amin'ireny fiainantsika andavanandro ireny. Raha tiana ompotehana ny firenena dia ny fampianarana sy ny fanabeazana no ompotehina. Raha tiana handroso ny firenena, ny fampianarana sy fanabeazana no omena lanja sy atao laharam-pahamehana ary tsy tokony ho latsa-danja amin'izany ireo mpampianatra sy mpanabe. Koa raha tena vonina anatsara ny tontolo ny fampianarana, mila hatsaraina ny momba ireo mpampianatra sy mpanabe ireo. Averenony ny asina sy ny lanjan'izy ireo ka iverina ho azy ilay fomba fiteny fahiny manao hoe izay mahay no ramose. Araka ny fanatsizika teo dia manoa ny asa fampandehanan-draharaha aloha ny governemanta antsa kristian na teo aza nisy fametraham-pialan'izy ireo omaly nandritry ny filan-kevitry ny ministra. Mety hisokatra amin'ny ankolafikery maro samihafa ny filohan'ny repoblika amin'ny fanendrena ireo mpikambana mandrafitra ny governemanta vaovao eo mba hahazoan'ny legitimité hoy ny mpanao politika ka tokony homalina ireo mpanao politika ka governement transitoira no isy aloha. Henri Florian. Nametra-pialana homaly ny governement tantarainy premier ministre antsa kristian nandritra ny filan-kevitry ny ministra voalohany no tarihan'ny filohan'ny repoblika taorian' ny fianianana izay nataony tetsy amin'ny kianjabe ny Mahamasina. Inekeny ny filoham-pirenena io fametram-pialana io mba hahafahana miroso amin'ny dingana manaraka amin'ny fanovana ny governemanta sy ho fanatanterana ny politika mpampandrosoana. Ankilany, mandra-pivoahan'ny governemanta vaovao io manohy ny asa fampandehanan-draharaha ny mpikambana ao anatin'ny governemanta. Vinevinaina fa any amin'ny fiandohan'ny volana janoary taona 2024 no hijoro ny governemanta vaovao ho ireo mpanao politika. Governemanta izay ho vonjy maika ihany raha toa ka any aorian'ny fifidianana soavam-bahoaka vo isy ny governemanta tena izy ary ametrahana ihany koa ny premier ministra araka ny andininy fa 50 ao anatin'ny lalam-panorenany. Tsika nefa ny mialohan'ny fety a ministre matoko fa eo amin'ny voalohan-dohan'ny volana janvier eo tsy maintsy ho tafatsanga ny governemanta io, zany hoe governemanta vonjy maika io zany mandra-patonga ny mandat vaovao an'ny député indray satria ny antony de zao efa tapitra ny session parlementaire dikan'izay zany tsy miandra ny viany raha tsy hoe anga isy ny extra tampoka le satria mantsy ao anatin'ny constitution de eo ny article governemanta izay tsangany eo a governemanta transitoira zany mandra-patonga ny fifidianana solombavam-boaka vaovao indray satria amin'ny volana jolay a mitapotra ny mandany reto solombavam-boaka reto a dia isy an'izay karazana governemanta transitoira zay a eo no anehony an'le fisokafana, zany hoe mila mailo ny mpanao politika satria io fisokafana io zany de midika io lay fakana légitimité ao anatin'ny mandra-patonga ny fahazahoan'ny parlementaire vaovao ny toerana io satria ny antony de zao efa tapitra ngeny session parlementaire zany hoe isy budget an'izany hoe isy volana tokana ho an'izany ley hoe raha toa ka hiantso session extraordinaire ny fanjakana anolotra ny onarina premier ministre vaovao fa ny fahitako azy aloha dia misy governemanta atsangana vonjy maika mandra-patonga an'io a volana jolay a isy ny fifidianana solombavam-boaka vaovao indray a izay afahana manomelanja zany hoe iza ny manana majorité afaka manolotra premier ministre indray amin'izay fotoanazay. Ho an'ireo solombavam-bahoaka indray kosa tsy nahavitany andraikiny araka ny tokony ho izy ny ankabeazan'ireo ministra nandritra ny governemanta teo aloha iny, maro ihany koa ny asa tsy vita. Ny zavatra misy zany aloha amin'ny gouvernement teo aloha hoe ny afa-po sinsina afa-po de ny tena marina aloha zany tsy na afa-po
satria zao ny antony voalohany a na izahay solomavam-bahoaka dia tsy afaka nanao tatitra ary tsy afaka niatrika ane zareo ny antony a tsy fantatra indromentaona zahay donc zay fisian'zay zavatra zay a dia tsy nahafatrapo anay solomavam-bahoaka na izany nasany ihany koa nefany a dia misy ihany koa zavatra tena tsy nahafatrapo anay amin'ireo ministra reo ohatra zao raha tsy teny fosiny sika hoe ny ministeran'ny des travaux publika ohatra raha ny lalana manoro mandeha amin'ny sovarika mananjary a potika ny lalana lentika ny baka andrasany ihany koa ny amahana ny olam-bahoaka amin'izao fotoana izao raha ny fanazavany ireo solomavam-bahoaka hatrany mananteny zahay solomavam-bahoaka fa mba olona hamaly ny etahetan'ny vahoaka no zavatra tena tokony apetraka eo fa tsy hoe kory hoe gouvernementa de apetraka zahay hoe ohatrany hoe miaingitraingitra fotsiny ka andrasasika moa zany ny toyny satria fahefana manokana ho an'ny filoham-pirenena no misafidy a andregny membre gouvernementa zay hiaraka aminy fa oka mba tena mba hoe gouvernementa mba tsy hitondra korontana amin'ity fireneny ity zay zany mba fanirinay solomavam-bahoaka na ny hoe miresaka fosiny asika na nigny loi de finance igny dia lanina fa lanina tanatin'ny ameany hatramin'izay moa de zay foana satria zay zany ny tombony rehefa manana ny majorité parlementaire ataon'ny tenimeram-pirenena dia zay rehetra no aroso ato a dia lany raha nhita ankehitriny samy manao mpimaso amin'ny filoha andrajoelina avokoa ny mpanao politika sy ny fikambanana nanoana azy tamin'ny andro ny fifidianana ho gouvernementa kinamanamana ve ny hoisa gouvernementa tena mahatokoa ny olam-bahoaka misy ankehitriny ny vahoaka malagasy leo tsy fadripahalemana ny fidangany vidim-piainana ny fahatapahanjiro sy rano sy ny maro tsy voatanisa fa politika vonjytavanandro tahaka ny efa nataony tao anatin'ny dimy taona ihany no mbola toizan'ny filoha rajoelina hatramin'izao raha ny zava-misy nidangana ny vidimbary voalohany amin'ny tsy fanjarin-tsakafo i madagasikara ho ny global index eo anatrehan'izany iroso amin'ny fivarotana varomora indray ny fanjakana araka ny tapaka nandritry ny filan-kevitry ny minisitra omaly oninasaina no mitatry ny antsepriny izay mikaikaika ny tantsano ny tsy fisian'ny fototrafitrasa ifehezana ny rano taravokatr' izany ny fitoam-panetsanina midangana ny vidin'ny masomboly lafo ny zezika tsy mitsatra miakatra ny vidin'ireo fanafodim-biby vokatra io tsy maintsy mampifanaraka ny masokarena amin'ny vokatra amidiny ireo tantsaha anton'izao vidim-bary izao eo anatrehan'izany anefa ny fivarotana varomora no baiko entitra nomeny ny filohan'ny repoblika nandritra ny filan-kevitry ny ministra omaly varomora izay nafarana avy any ivelany izany hoe ireo tantsaha ny inde sy an'ny pakistan no ahazo tombony fa ny tantsaha malagasy tonga amin'ilay fitenenana hoe iareta eo aloha nisy ny fampanantenana fizarana masom-bolo sy zezika saingy tsy nipaky ny fotiny mandraka androany ary ianareo raha ohatra mba mandeha any ambany vohitra any ho hitanareo nefa misy toerany tena vakovako mihitsy la tanimbary nefa raha ny zavatra priorité atao amin'ireny zavatra ireny a le barage pour irriguer les rizières le barage zay ny voalohany de teo aloha de marina fa nahenao an'izay tsika tamin'ity taona ity hoe ao mena masom-bolo homenan'izao hatramin'izao aloha mbola tsy tonga any aminay tsy misy zany décentralisation déconcentration no misy iangaviana zany mpamatsy vola reo partenaire antsika reo a hanoana bebe kokoa ny famokarana mba hahafahany tatsaha mamokatra devisinay tao mbala vao ny toko fitaka fa ny atao ry hita ory ny azo nyresaka ny be kioa tsisy fanafodiny afa tsy ny famokarany omeo hery meo tanjaka ny tatsaha hamokarany ny rehetra no efa samy resy lahatra fa ny famokarana dia ny famokarana ihany no lala tokana ifehezana ny vidinentana eto amintsika toanana amin'ny fomba rehetra ny tantsaha izay mananika ny 580 saingy manao be marenina ny mpitondra eo anatrehan'izany ary no ifanohitra amin'izay aza no fipetrany raisina nampiakarina isan-taona ny tany varina farana tany ivelany vokany 5000 ny euro iray firenena voalohany manerantany amin'ny tsy fanjarin-tsakafo sy tsy fihinanana sakafo ara-pahasalamana i madagasikara androany vehivavy tatsavaka miprodirany zany zavatra zany de zay tsy lanin'ireo vehivavy tatsaha reo azo amidy tian'ny tanàn-dehibe zay solution ninina zany a sakafo tokony hohaniny ny vehivavy mba ho ara-dalàna ny sakafo ny vahoaka ireo vehivavy ny tokony ampianariny
hoe reto ny sakafo ilaina dia vehivavy ny tantsaha mamokatra an'iny dia mamahana ny tenany izy amin'ilay izy bevoka mamahana ny tenany izy mampinono mamahana ny zanany a avy eo koa izay tsy lanina izy mianakavy azo amidy koa ny vehivavy tia tanàn-dehibe tokony hoe borisina ho a la fambolena la famokarany eto madagasikara tamin'ny andro ny premier republika tamin'ny andronay ny tompoko dia nisy isaky ny chef lieu de district mpiasan'ny agriculture manampy ny tantsaha miencadre ny tantsaha amin'ny fambolena zany zavatra izany tsy misy tsony noho ny tsy fananana politika matipaika vary izay fototsakafo ny malagasy avy tonga hatramin'ny fitanahoana amin'ny any ivelany mihitsy ny fanjakana mba hazontsika varo etsy taonina araka ny taratasy na lefa tamin'ny fanjakana indianina vo tsy la izay politika ny anio ihany vonjytavanandro tsy mijery sa tsy matakatra lavitra hoy ny fanontaniny mpanarabaovao i madagasikara izay efa fantatr'ireo manam-pahaizana efa ampolo taonany maro fa avocation agricole raha tany ambolena manany sika tanana enti miasa maro ary tanora ny ankamaroan'ny malagasy ny teknisiana ihany koa anjatony isan-taona no mahavita fianarana saingy tsy any aloha ny laharam-pahamehan'ny mpitondra raha tao anatin'izay dimitaona izay ary izao mbola mitohy izao ny famerambidin'ireo vokatra no namaika nefa asa maro nisy masokarena ery sy vola tsy tokotsy foroana no lanin'ireo tantsaha vo tonga eny an-tsena ireny vary ireny mpahitoekarena maro ihany koa nefa naneho hevitra fa tsy ny famerana ny vidim-bokatra ireo tantsaha no vaholana fa ny fampiakarana ny fahefa amin'ny vidin'ny malagasy avidy azy ireny manomana amin'ny fampiroboroboana ny fikaroana amin'ny ranonosy malagasy anatin'ny ranomasimbe indianina ho any taona roa ambyroapolo sy roa arivo eny ambyroapolo sy roa arivo ila frantsa ankehitriny maro ireo miara-misala anatin'io ary isan'izany misy ny fampianarana ambony sy ny fikaroana frantsay raha ny fanazavana maro ny tombony sy ny herijika nananonosy malagasy mahakasika ny sehatry ny fikaroana ka mifandraika amin'ny tanjony ila frantsa ny anandratra avo ny fikaroana any an-toerana efa nisankilany raha iverenana ny commission mixte natsanga ny malagasy frantsay hitadiavana marimaritra iraisana momba ny ilzepars saingy tsy nahitamboka ny fivoriana ny volana novambra sy ombe folo sy roa arivo andrasana araka izany ny fihetsiky ny fitondram-panjakana malagasy manoloana ity raharaha ity izantsika ny fampanalam-baovao dia niteraka savorovory sy korontana atao amin'ny fokontany antsalovana androany ny tsy fanomezany sefy fokontany tao an-toerana ny karne ampokontanin'ireo mponina sy ny karatra mampikambana TGV ireto farina izay nikasany lahatra jiro mazava avy amin'ny mpitondra fanjakana saingy diso fanantenana no nitsy fahazoana ny karatra mitakiny anesorana ity sefy fokontany ao an-toerana ity araka izany ireo mponina androany ny korontana ny mponina tao amin'ny fokontany antsalovana noho ny fibodoan'ny sefy fokontanyny karapokontanin'izy ireo sy ny karatra ny mampikambana TGV izay tokony zaraina isam-pokontany vokany tsy afaka misitraka jiro mazava fa mpitondra fanjakana ireo mponina ka naneho fihetsiketsehana ny olanay zany de zao nanomboka tamin'ny latsinay izay any lahatra tany amin'ilay fangalana jiro hoe mandeha pary fokontany fokontaninay a sefy fokontaninay tsy milahatra mihitsiny tsy mivory a sady tsy nanao sony nakany izay a mandeha amin'ny facebook ilay lista avoaka any facebook fa matenisy atao madinika fahamiy misy atao madinika fahamiy ilay lista avoaka tany facebook aen'olona ilay izy a satria sefy fokontaninay a sady tsy mivory a tsy nanao sony sy zavatra agatragatra ao andoavana vola daholy sy zavatra agatragatra atao ao le kary tao ahany za tsy mivoaka raha tsy mandovolo mitsao ianao a ny karne fokontany a andoavana dimerivo 75 ninina zavatra ataoretsaretra ao a mandovolo nefa nany tombontsoanay a ty fokontany ty farana nandovolanay o nandovo fivoriana hoe anaovana vavahady amboarina ny lalany ty tanany ity a lasa fotsiny la vola firovolana zay a tsisy vito izy mafohatsangana tsany mijaly la vahoaka zay a magnetaetanay a soloana président anay tapaka avokoa ny fanampiana ara-tsosialy tokony hositrahan'ireo mponina ao amin'ity fokontany ity manampitrotraka izany ny kolokolo sy ny vola takiana amin'izy ireo rehefa misy raharaha eny anivon'ny fokontany tsy afaka misitraka ny karatra mampikambana TGV sy ny karne pokontany ihany koa ireo mponina izay tsy manana ny karatra mpifidy raha ny fanazavana hatrany zao zany zava-misy ato aminay za sa telo ambe mpolo taona vavy dimy ambe mpolo taona sady tsy mahazo fanampianay a tsy mahazo ninina nalany ramatoa iny resaka sektera sivy ay a misy rayalina maresaky ny sektera nalainy roa arivo isatrano tereny anaovana vavahady la vavahady tsy misy amin'izao ny fa ny rfdeo a
angon zareu vulana rafi de ati sfana divan ni canal la nai tup de cezna da oli ena bun canal la ni cam ena autorizacia iese mame autorizacia amul ufan tu carta de carta te jefe mandu vula vomela de tachire ai zali pisteana care pisteana de tam care pisteana ni tike actana tran ni sota fizarana jirtena se sektera sem fena gafina mas na una chuktane ar miar pangala ce stop are sem tan miar pangala ce tan tia salu vanti ta ta fuktan saive presta ona fandi ali karta nai te uzi zana tone e non fit sa tu fit tu ze sa wat mana na karta 50 anan te uzi zve revat mana na kara 50 anan sa ne note la sup sa vede tu cum fumba ten na presta. Eu nu de mă pe nața în fauca, nu uite ni ften la portel la sani. Le ulea să am pieda pe rambul, ați mă în carta, ftem cu pieda pe cu cură, ați mă în cara pifteanăn. Deci umele izi, afave la supunea, se ți mă în cara pifteanăn. Te era mila mă în ale cara pifteanăn, nu s-a înfumază, le carta, le oranz. Te ai de să ne taie ta în fauca, să ne să se maste, să se înțumază, mă pala el, nu s-a înțumază. Mitaky ny fametrapelantsia fokotany ho antsalovana araka izany ireo ponina. Hatreto, tsy tantarara ny paikadim-panjakana eo amin'izay famahana ny olana herinaritra eto Madagasikara izay. Tsy misy ihany koa ny finiavam-pitondra, hijery akaiky ny sosialim-bahoaka, ny mpitondra fanjakana kehitriny, izay manara roatra ny fahatsiaran'ny malagasy raha ny zava-misy amin'ny ankapobeny jerena. Isan'izany ny fanambazana ireo olom-pirenena amin'ny alalan'ny fizarana jiro mazava tahaka izao. Ireny filarana jiro ireny izay niteraka fitohanana sy korotana maro samihafa teny amin'ny lalana ka nampimemena ireo mpampiasa lalana tamin'ny faritra maro teto andrenivohitra tao anatin'ny andro maromaro izay ka andrasana ny fandraisana andraikitry ny tompona andraikitra mifandraika amin'izay fanoizantsika ny fampalambavoatra any dia mangataka fanampiana na subvention amin'ny solika izay ampiasaina amin'ny groupe électrogène malona ny fahatapahanjiro lavareny amin'izao fotoana ny sima na ny syndicat des industries de Madagascar tsy mbola nisy valina izany raha efanangatahana tamin'ny roa volana lasa raha ny fanazavana ny olany herinaratra eto an-toerana izay fototry ny fampiantoka ireo orinasa tamin'n'ity taona ity fitinokoloina. Roa volana izay no niandrasana ny valiteny fanjakana amin'ny fanampiana ho an'ireo orinasa manoloana ny fahatapahanjiro ankehitriny raha ny fanazavana ny teo anivon'ny SIM na ny syndicat des industries de Madagascar ireo orinasa na madinika na lehibe izay tsy mety tafarina vokatra io fahatapahanjiro lavareny io. Ny zavatra azo lazaina aloha dia anisany fahasairanana maro satria anisany zavatra nankarena nahirana ny herinaratra kanefa moa dia zahay dia mijanona ho pozitifa foana. Zany hoe tsy maintsy manana fijery optimista ianao rehefa mitantana orinasa mba hahafahana zany mandroso ao anatiny daholo zany ny fitadiavana vahaolana amin'ny sehatra ara-industria. Dikan'izany zany zao dia misy ny fampiarana zay raha manao amin'ny fanjakana ary mihitsy manateny zay fa mba hivoatra amin'izay amin'ny heritaona zany ny fampiroboroboana ny sehatra industrialy. Nisy tamin'ireo orinasa no tsy maintsy nitsahatra tamin'ny sehatra izay nataony vokatra izany fa tiantoka tamin'ny orinaratra izany raha ny fanazavana hatrany mangataka subvention ahafahana manolo ireo solika lany izay ampiasaina amin'ny groupe électrogène araka izany ireo orinasa raha ny fangatana izay nataony teo anivon'ny SIM. Ny zavatra azo lazaina zany aloha dia tsy maintsy ny afitena zany ny sehatra tsy miakina tamin'ny fahatapahana anisy tamin'ny taona lasa iny satria tsy maintsy nampiasa groupe électrogène amin'ity taona ity zany dia misy moa zany ny efa fampirarana atao amin'ny fanjakana ary zay moa dia nangataka hoe mba misy ve ny subvention ho azonay mivantana aty amin'ny fampiasana ny groupe électrogène zany zay aloha satria fantatra fa mety mbola ho elaela voapena iodina zany ireo fotodrafitrasa amatsy amin'ny herinaratra dia eo moa zany zay zao mbola mandinika miaraka amin'zareo hoe satria misy ny atty amintsika hoe énergie solaire zany a zay misy ny autoproduction efa misy zany a ny fametrahana an'izay ihany koa any amin'ny orinasa ary efa ifampirarana miaraka amin'ny fanjakana fa dia eo moa zany zao ny vahaolana anankiray dia ny hoe subvention a aty amin'ny resaka gasoil fangatahana napetraka izay a dia eo ampandinihana ny fanjakana. Fototry ny fampiroboroboana ny toekarena anatin'ny famokarana izay ataon'ireo orinasa ny ankamaroany ireto farany izay mbola anatin'ny sehatry ny tsy ara-dalàna ny 800 amin'izao fotoana orinasa tsy manara-dalàna izay vesatry ny toekarena ankehitriny. Manoloana izany tafapetraka androany CGA SIM na ny centre de gestion agréé ho an'ireo orinasa madinika sy salantsalany eo anivon'ny SIM tanjona ny hafahany orinasa madinika ireo hiditra amin'ny ara-dalàna iaraha-miasa amin'ny pneud sy ny sampandrarany etra eto Madagasikara.
Niakatra efatra ambin'ny folo isanjato ny tany fampidirana hetra tamin'ity taona 23 sy 8 ity hoarina tamin'ny taondasa hoy ny talia jeneraly ny hetra androany Antony Fiakarana teo amin'ny fandoavaka hetra izay alohan'ireo orinasa lehibe sy ny sehatry ny varotra raha ny fanazavana hatrany. Nahitana fiakarana ny hetra izay nampidirina tamin'ity taona 23 sy 8 ity hoarina tamin'ny taondasa araka ny tatitry ny sampadrarany hetra androany. Tombanana mahery ny 4 miliara ariary ny hetra nampidirina tamin'ity taona ity ary vinavinana hiakatritrany izany amin'ny taona 4 sy 8 iny. Araka no teneny tao moa izany dia ny sehatry ny indostria sy ny sehatry ny varotra ny tena nafahatsika natratrana izay fitombony fampidiran-ketra izay. Ka mbola sy tapitra ity ny taona fahatombanana ho tafiditrany amin'ny 4233 miliara anoany ny hetra ho ampidirina amin'ity taona 23 sy 8 ity izay nisy fitombony any amin'ny 4500 isan-jato anoany raha hoarina tamin'ny taona 23 sy 8. Ny tanjona moa amin'ny taona ho avy dia tsika moa izany dia tsy maintsy manana ambition. Ka raha ohatra ka tombanana an'izay 4000 miliara izay dia tsy maintsy hiakatra any amin'ny 5000 miliara ka tombanana any amin'ny 5492 miliara izany ny hetra ho ampidirina ao anatin'ny hetra anatiny tsy misy ihany koa ny hetra azo amin'ny fahatsiaranana. Ny hetra anatiny izay resaka izay 5492 miliara izany ny tanjona amin'ny taona 4500 sy 8000. Raha ny antontany sahatra any, manodidina ny 5000 sy 7000 sy 8000 ny isan'ireo mpandohetra teto Madagasikara tamin'ny taona 5000 sy 8000. Tafiakatra iray tapitrisa no nandohetra tamin'ny taona 2000 sy 8000. Tanjona ny atratrarana mpandohetra hatramin'ny 5 tapitrisa amin'ny taona 8000 sy 8000. Ankilany, raha nikasika ny fanaovana ny remboursement na ny famerenam-bola ho an'ireo orinasa, fa ao anatin'ny fandiniana mikasika izany ny sampadrarany hetra raha ny fanazavana. Misy tokoa izany heny fa misy ny tsy fandoavana ny kredit remboursement moa izany filazana an'ilay izy. Ireo izay orinasa misitraka amin'ny remboursement moa izany dia tsy ny orinasa afakaba irery ihany fa eo ihany koa ireo mpanondrana orinasa mpanondrana vokatra mankany ivelany ka efa nanao ezaka lehibe izahay mba hahafahana mamita an'ireny antota taratasy dia efa nataonay izany ny mampandeha an'ireny dosie ireny. Atreto, mbola betsaka ny vola tsy tafiditra anatin'ny kitapo mbola mpanjakana noho ireo tsy fanaran-dalàna samihafa tsy aivina. Isany anaovan'ireo kamina antsoavy ny mikasika ny fandoavana ny hetra izay tokony alohan'ny fanjakana amin'ireo kamina ireo efa mambolana maro no tsy voaray izany ny fampandrosoana eny fotony izay mihitsoka tanteraka noho ny fahatarana amin'ny fahatongavany hetra eny amin'ny kamina io. Izay ny tapany voalohany fampalalam-baovao ho aorian'ny dokontsika miveneto ao anatin'ny tapany faharoa rehefa avy eo ary. Découvrez de nouvelles sensations. La Fibre Go est chez vous pour 99 000 arrières par mois. Oui, vous avez bien compris, 99 000 arrières seulement. Abonnez-vous vite en Télémashop. Recherchez-vous l'élégance, le prestige et le style inimitable ? La boutique des marques vous attend. Nous vous proposons une large gamme de marques de sacs, chaussures et divers accessoires pour satisfaire votre style. Adidas, Fossil, Lacoste, Lancel, Michael Kors, Nike, Tommy et d'autres marques les plus appréciées. Venez découvrir notre boutique des marques à Antalmen. Téléphone 034 81 978 01. La boutique des marques vous attend. Souvenir à Nafnar Tapé, Noël. Ah, l'inan meza mamana sarba cool folua djinj. Say, hein, ça n'a katatsa. Tsy mba nanana ninininy izay fa tamin'izany noely izany tamin'izay noely izay a dia mba te hanolotra kilalao ahy izy
Ina nataony? Katsaka. Katsaka no nalainy dia namboariny, dia nokoloiny, dia lasa saribakoly tsara tarehy mamy be ny izany. Izany no tena fahatsiarovana nafinaritra indrindra ary tsy maty atao tompokatrano izao. Souvenir tegna nafinaritra izany indrindra tamin'ny Noël zegny. Zaho mbola elina magnamboara ny papako kalisy, nefa izy tsy mpandavitra. Fô tamin'izegny, raha tegna nafalifaly za, vitany tsara raha, tegna tsara. Ary taditiko tsara mbola tamin'izay mpinama mbola tsisy nanagny karaha zegny. Dia zegny souvenir tegna nafinaritra za indrindra tamin'ny fiainana. Fahatsiarovana tsara indrindra tamin'ny fiainako. Taditiko. Tamin'ny mbola kely a, Noël ny andro tamin'izay. Dia nitsipina anana izay mirahalahy dia nanao vary aminana. Anana amin'ny vary moa izany no tena marina. Tsaroko tsy mbola nihinana zavatra matsiro ohatra izany ato amin'ny fiainako. Hafaliana izany a. Dia izay ny fahatsiarovana mamiko indrindra ato amin'ny fiainako. Souvenir Noël tsara indrindra tamin'ny fiainako a. Tamin'izaho tamin'ny mbola kely dia nisy an'izay BPNSA. Tena matahotra alika be mihitsy izy dia tsy mba nisy alika izany mihitsy tao aminay hatramin'izay. Dia nefany a, tamin'izay Noël izay dia nanome alika anahy izy. Izay vao tena hoe nisy alika izany tao aminay dia tena faly be mihitsy satria le bebe anay matahotra alika mihitsy ny nanome alika anahy. Dia izay souvenir Noël tsara ny hatramin'izay ny ainako. Souvenir tsara indrindra tadidiko tamin'izany mbola kely. Nanamboarako kadô papanay. Kadô de Noël ilay izy a. Nanaovako kravaty kely za izy dia nameko anazy tamin'ny fety dia faly be izy tena faly. Za koa niara-paly taminazy dia izy mba tsy ananao kravaty mihitsy dia nientiny asa ilay kravaty. Faly be rehefa nientiny asa ilay kravaty. Tiako dia izay. Tiako. C'est déjà la grande promotion chez Batimax du 1er décembre au 6 janvier. 5% à 15% de remise sur tout le rayon à Batimax Indaha et Tarlalane. 40% à 70% pour les fins de série au dépôt 67 hectares. Carrelage, sanitaire, luminaire, quincaillerie, revêtement, électricité, équipement et outillage, matériel BTP. Ne tardez plus, vivez le meilleur des bons plans. Batimax. La qualité au meilleur prix. Farilako mon premier yaourt à Yanou Niasse. Yaourt à Vita Malagas Azovia Murnou, Nun Karakaren Farilak, Laina Manakakunen, Yaourt à Natukanawan Nyakis, Manan Piazan Fitumbun, B protéine Neri, Mtunjan Fukatsu Natural Nurnun, Sin Tsara Indrinja Viam Kupambar Mbasa, Sad Matir, Numale Fakiri, Farilak, Maptum Nyakis en Pifalina Fon. Ce son protège ta famille contre tout type d'insectes. Parce que les moustiques, en plus d'être ennuyeux, peuvent transmettre des maladies graves. Oro, prends soin et protège ta maison. Nice and nice and be sincere. Nick Leroy, Natsika Chape. Nick Isalanu. Nick
Sau în cele nouă bolă, ți-mi s-ar când fete la făcea acolo, mi ți iar ne-aici și atâta o vernă să mă țar, atâna ți-mi tapă ni faru, ni fa împală la îmbovău. Anu zi ce zi, avea cea ne arădă, am bani tapă în resna în zară, ni viva, fie am totul politică, e tu Madagascar, am nizov tu un, uinte o nivă, ni se NFM, mă ne-ani Consei Național de Femme de Madagascar, Andrew Anji. Isan mbola sakana lehibe nitsy fampiny eto manana arabola eo ihany koa ny tsy fisiny finiavana andray andraikitra eto amin'ny firenena raha ny fanazavana. Marefo ny tahampandraisana andraikitry ny vehivavy eo amin'ny sehatrin'ny politika eto Madagasikara amin'izao fotoana ho ny filohan'ny CNFM na ny Conseil National des Femmes de Madagasikara androany. Mbola ny raika ambe folo isanjato ny vehivavy malagasy no solombavimboakan'ny Madagasikara, folo isanjaton'izy ireo kosa ny conseiller communal ary ny dimy isanjato ny ben'ny tanàna. Isan mbola sakana tsy afahan'izy ireo mivelatra eo amin'izany ny tsy fampiny etimanana fa eo ihany koa ny tsy fisin'ny finiavana andray andraikitra eto amin'ny firenena raha ny fanazavana. Ny mbola mahatonga ny ta ho ambany a amin'ny fandraisana anjara ny vehivavy amin'ny firotsahana ho fidiana dia mbola misy maromaro. Eo aloha ny sakana ara-toekarena, hitantsika ihany fa misy ny vola aloha amin'ny caution sy ny zavatra maro isan-karazany a rehefa irotsaka ho fidiana. Hitantsika nefa fa ny vehivavy somary marefirefy ihany amin'izay ara-toekarena sy ara-bola izay. Eo koa ny eto amintsika dia misy koa ny herisetra ho an'ireo vehivavy izay milatsaka ho fidiana na kandida na hoe ny vehivavy izay manao politika indraindray mihatra amin'ny tenan'izany zavatra izany ka mahatonga ny vehivavy tsy ho sa irotsaka ho fidiana. Eo koa ilay mbola tsy ampy fatokisan-tena ka misalasala dia eo koa ireo izay tsy mahafantatra ny tena andraikitra mety hoe mangetaheta izy te hilatsaka nefa tsy fantany hoe inona tokoa moa izany miandry a amin'izany toerana izany a dia rehetrarehetra ireny lasa sakana ho azy a tsy mahatonga azy irosatra amin'ny faha. Notanterahana androany tetsy anosy ny atrikasana tao anamafisana ny fahaiza-manao sy nitrakefa ny vehivavy eo amin'izay tontolon'ny politika eto Madagasikara izay. Tanjona amin'izao ny ampitomboana ny tahan'ny vehivavy andray anjara bebe kokoa amin'ny fifidianana ho avy ho hiatrany ny CNFM. Ny fampanajana ny miralenta eo amin'ny mahalasy ny mahavavy izay tsy hitantarara intsony ny fampanajana azy eto amintsika raha ny fanazavana. Avelotarena manoloana ny tsy fandraisana ny tambikarama ireo mpampianatra eo anivon'ny sisiko mandritsara. Efa folo volana izay izy ireo no tsy nisitraka izany raha ny fitarainana. Manao be marenina trany ireo tompony andraikitra sy ny minisitra mpiay azy ireo raha hanaovana fitarainana manoloana izany. Ny alarana efa folo volana tsy nandray ny tambikaramanaindreo mpampianatra ao amin'ny sisiko amin'ny mandritsara. Velotaraina manoloana izany izy ireo efa nisy ny antsoina tao fa saingy manao be marenina atrany ny ministera tompony andraikitra raha ny fitarainana izy ireo raha mpitsolava ny fiavaly teny azo. Ato amin'ny sisiko ny mandritsara izay mpampianatra firavima enefekato nandritra ny folo volana zahay ho ato tsara nahazo tampikarama subvention ato amin'ny sisiko ny mandritsara malahelo satria o gamadiniky mianatra tsisy volandeha agny fanekolazy gamadiniky tsisy raha hoaniny mijaly atao tsisy horagnandro paiky andro ivola subvention o mbô iavenigny amilomagna vady manjanaka izy tsy azo jiska amintsika kely minenagna zany mampitaraina zahay o jiska aminareo agny ambony manomboko avy amin'izay fa tsisy kovatô jiska avy amin'ny agny amin'ny ministèra mangavony vahanareo hoirana fitokoa jiska nanomboko volagnako taboka tampoka zahay fa namango zahay namaholagna moa mbola jiska niany mbola tsyety miboaka zany le fangatahagny mivaly nyteny atanjareo vakagny hoe eh amaregny e eh tsy hoela e hiboaka zay hoe jiska amindre zay tsy hoela tsy tonga amaregny lava fo mitranga mikisaka fô. Manao antsoavy amin'ny tompony andraikitra isan'ny tokony araka izany ireo mpampianatra ireo mba hamahana ny olana mianjady amin'izy ireo haka tsisy fiatraika ny goavana amin'ny fampianarana sy ny fanabeazana. Any avy aminay tegna raha mbô regnina re hafatrafatra zany fanjakagnany ambony indrindra lasteo amin'ny ministera akagny zanakaza hefa zahay tondreo vahanjaly tsy ahavita hasa irahana zahay satria ny zaza mitahizanay de efa karaha tsy voakarakaranayo noho ny zany fahaseheragnana lehibe mahazo zahay reo ireo raha beke nalefanay ho amin'ny sary reo tsisy lengalenga izy retompoko zahay amin'izay fotoagna zay miaigny ami'y raha amin'izy mampalahelo zahay hoe andrasana araka izany sy ny fandraisana andraikitry ny eo anivon'ny ministera manoloana izao tranga miseho ao mandritsara izao sy ireo olana amin'ny mikasika ny fanabeazana rehetra manerana ny nosy.
anatin'izay lafimbaovao izay hatrany dia miantso ny jereny ireo lalana ao amin'ny faritanina antsinanana amin'izao fotoana mpahavaratra izao. Nizaniky ny faritra iny sarotra ny famoambokatra hoy izy ireo mahazo tombony ny mpitatitra matiantoka ireo tantsaha. Miandry izay fepetra ho raisin'ny fanjakana manoloana ny olany lavanila izay ahafantarana iny faritra iny ihany koa ny fitefa. Onina saina. Ny vadika fambolena hafa ahafahana mampidibola ny ankamaroan'ireo mpamboly manoloana ny olana eo amin'ny sehatry ny lavanilina any amin'ny faritanina antsiranana. Olana ankehitriny ny famoahana ireo vokatra noho ny faharatsian'ny lalana hoy ny filohan'ny fikambana niteraky ny faritanina antsiranana. Fa amin'izao fotoana izao misy lalana izay manahirana be agny amin'ny côtén'ny douane izay makany aty Behalagnana tokony vitain'ny fanjakana io. Dia eo koa izany misy lalana mampitohy any Antalàha sy maro antsetra dia ato antegnantegna anato ananina tokoa izany somary miaratsy koa lalana mampitohy eransisy eto amin'ny eo amin'ny antsosy ambanja zao somary mbola ratsiratsy. Mazava loatra resaka vokatra moa iara-malala fa agny amin'ny andapany mamokatra la vanille ary amin'ity côté-n'ny Sofia misy la vanille izay mampifandray ny andapa. Etahitanay moa igny fa iarantsika malala lay la vanille aloha somary mbola problème be. Miantso ny fitondram-panjakana araka izany izy ireo anao laharam-pamehana ny fanamboran-dalana indrindra any amin'ireo toerana mamokatra. Ankoatra izay ny tanterana andro an-teny mamasina ny feonany zanaky ny faritanina antsiranana. Mahakasika ny fahasalamana dia maro ireo tonga nizaha fahasalamana mamaimboana teo anivon'ny fokontany ampefiloha ambodirano. Etsika izay iarahana tamin'ireo fikambanana tsy miangona miady amin'ny VIH SIDA sy ny kominina Antananarivo renivohitra mandritry ny telo andro. Daniela Minarso. Tsy misy afa-tsy ny fitiliana irery ihany no afana mamantatra ny fisian'ny tsimokaretina VIH SIDA amin'ny olona iray hoy ny tompona andraikitra misahana ny ady amin'izany eto Madagasikara. Antony nisy ny antsika fitiliana maimaim-poana tetsy ampefiloha ambodirano nandritra ny telo andro afahany tsirairay miroso amin'ny fanaovana fitiliana. Hatramin'ny omalo zao a izay dimampolo amin'ny zato natao fitiliana izay dia roa no nahitana reactif izany hoe mbola anaovana confirmation izy ireo fa izay ny azo hatreto fa mandritra ny telo andro vao tena azonay avoaka hoe reto marina fa mbola tombatombana no nataonay ny omaly sy ny androany. Araka ny fanteneko voalohany misy ny hepatita fitiliana VIH sy ny hepatita. Teo amin'ny hepatita dia nahitana positif ana hepatita C anankiray. Tsy evana isan'ny vondron'olona marefo amin'ny tsimokaretina VIH SIDA ihany koa ireo mpitsindrona zava-mahadomelina ankoatra ireo manao firaisana ranofo tsy voaaro ireo reny bevoka mamindra amin'ny zanany ary ireo mpampanofa vatana reny fanazavana. Ho fiarovana ireo olona mpitsindrona zava-mahadomelina ireo fepetra nyraisin'ny fikambanana misahana ny ady amin'ny fiparitahan'ny tsimokaretina VIH SIDA ny fanaovana échange de seringue. Anisan'ny fifindran'ny VIH SIDA voalohany dia ny fifadimbidimbiasana fitaovana tsy madio izany hoe le seringue ampiasain'ny zareo iny. Fisorohana moa dia izay association angaide manokana dia manolotra manome préservatif na fimailo ho an'ireo izay manao fizaham-pahasalamana eto aminay. Dia misy ny programme d'échange de seringue izay anaovanay atsisika foana hatramin'izao amin'ilay hoe manampy an'izy ireo misoroka amin'ny VIH SIDA dia izay ireo dia manolotra seringue madio an'izy ireo dia averinay zareo aty aminay ny seringue maloto. Izay ny tena anisan'ny activité izay isisihan'ny association angaide amin'izao fotoana izao. Tsy evana ny farany androany ny antsika fizaham-pahasalamana maimaim-poana ahafahany tsirairay miroso amin'ny fanaovana fitiliana VIH SIDA, hepatita, diabeta, mijery maso, fandridram-piterana sy ny maro hafa tetsy ampefiloha ambodirano. Entsika nandritry ny telo andro nampitondraina ny lohahevitra hoe Wilson SIDA izay karakarainy fikambanana EGAETS miaraka amin'ny kommune Antananarivo renivohitra. Fa tokony anana samendrika tahaka ny olona rehetra ireo olona manana fahasembanana izay manana ny fahaizamanao sy ny fahalalana tahaka ny rehetra ihany koa. Io no hevitra tiana hoizina mandritry ny hetsika natokana ho an'ireo manana fahasembanana no tanterahana androany teny fiambavady tokana. Hetsika izay tafiditra amin'ny fankalazana ny fahatelo desambra andro iraisam-pirenena ho an'ny olona manana fahasembanana. Fanadihadiana. Hetsika maro isan-karazany no nameno ny andro androany ho an'ny fikambanan'ny olona manana fahasembanana eo anivon'ny kommune Ambavady tokana. Hetsika izay tafiditra anatin'ny fankalazana ny fahatelo ny volana desambra
andro iraisam-pirenena ho an'ny olona manana fahasembanana. Ho an'izay mandray sy mampiofana ireo manana fahasembanana ara-tsaina, mahavita ny ankizy raisina ny tanana, saingy ny tsy fisian'ny toerana fampiofanana sy ny fandraisana azy ireo no olana. Ny olona mieritreritra hoe tsy mahavita izy ireo fa mahavita izy, ary izay mihitsy izany no atanjonay hoe tsy hoenta mavesatra foana ny anatrehanray aman-dreny reza azy ireo fa anana ny maizy asa indrindra eo amin'ny fiainana. Dia eo amin'ny resaka fanaonaa tena iasanay betsaka mba tsy hoe ilay ray aman-dre izy efa lehibe, mbola lay ray aman-dre foana ny karakarana azy ny besoinrehetrarehetra. Izay koa zany ny asa anankiray izay ataony eo amin'ny association sarobidy, izay koa mbola mampianatra an'izy ireo resaka sport, mampiditra antrareo any anatin'ny compétition satria manana fahafahana afaka manao an'izay compétition zay. Ankoatra ny fandraisana an-tanana ireo ankizy manana fahasembanana eny amin'ireny fikambanana isan-karazana ireny, nomena asa ihany koa ireo ray aman-drenin'izy ireo. Ho an'ny eto am-bavady tokana manokana, napetraka ny tetikasa hiatrehana ny fiovan'ny toetrandro, anavahana ireo fako isan-tokantrano, azona tombontsoa ihany koa mahakasika izay. Manana projet izay izay a, projet voanio na vehivavy vonona miatrika ny fiovaovan'ny toetrandro, izany hoe miady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro. Dia misy groupe de femme ao anatin'izy io a, anentana ny olona sy ampianatra ny olona amin'ny fiovaovan'ny toetrandro, izany hoe niatrehana izay fiovaovan'ny toetrandro izay. Dia ao anatin'izay ihany koa mampianatra ny olona mba ahay anavaka ny fakony miala ny atokantrano, ahay anao zezika, ahay anao charbon erova na sedivana amin'ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny tontolo iainana izay mihamaloto andro manala. Tafiditra anatin'ny hetsika fampiatiana ny fampandraisana anjara ireo manana fahasembanana amin'ny asa sy ny fialamboly isan-karazany eny anivon' ny fiarahamonina. Notohizana ihany koa ny adisisika amin'ny fampandraisana anjara sy ny fanomezana asa azy ireo araka ny fahaizana sy ny traikefa ananany. Ny olona manana fahasembanana no hitondra an'ilay feo a, endrika mpanelina no hitondranay an'ilay izy mba ho azon'ny olona tsara hoe ay ve tena izay ny realité a iainan'ny olona manana fahasembanana. Raha iresaka transport fotsiny ohatra dia mba tsy olona hafa no hiteny fa ry zareo mihitsy ao anatiny io a, fifanakalozana io no ilaza hoe inona ny olanay mba ho tafita any amin'ny olona rehetra. Toy amin'izay koa ny hoe inona tena olana mihatra amin'ireo olona manana fahasembanana amin'ny resaka fanabiazana izany a, izy tenany a no afaka izara izay a, tena hoe tsy onoony fa ny zavatra iainany. Dia izay izany no endrika anaovana ilay izy hoe mitady fomba hatrany hatrany izahay a samihafa isataona entina mankalaza ity andro iraisam-pirenena ity a, mba hahafahana manatsara ny situation ny olona manana fahasembanana eto Madagasikara. Lohahevitra nosafidiana tamin'nyity taona ity ny hoe asa mendrika ho an'ny olona manana fahasembanana. Raha ny antotanisa azo, ny 7.5% ny olona eto Madagasikara no manana fahasembanana. Ny ray hatramin'ny 7.5% ireo olona manana fahasembanana ihany anefa no tafiditra eo amin'ny sehatry ny asa, na eo aza izay fampianarana sy fampiofanana maro samihafa nomena azy ireo izay. Maro ireo malagasy miandrandra fanampiana sy hidi-totanana amin'izao akatoko ny fety izao no ny fahasahiranana mianjady. Ny akatoko ny fety tahaka izao izay fotoana ihany koa anaovan'ireo malalatanana ny tsara sitrapo sy tsara sitrapo asa sosialy ho fanampiana ireo tena sahirana. Sahirana avokoa ny ankamaroan'ny malagasy ankehitriny ka ny fotoana manakaiky fety tahaka izao no miandrandra tolotanana sy fanampiana avy amin'ireo malalatanana, fikambanana, mpanao politika, antokom-pivavahana sy ny maro hafa, kilalao ho an'ny ankizy, sakafo, entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro sy ny maro hafa no andrasana amin'izany. Porofon' izany ohatra ny zava-mitranga teto amin'ny kommunina Ambomangakely androany. Raha toa ka manodidina ny 5,000 ireo olona nozaraina sakafo sy nomena fitafiana ny taona lasa, efa tafiakatra tany amin'ny 5,000 izany tamin'nyity taona 2023 ity. Hita le olona fa tena mihasahirana, dia araka ny resahako hatramin'izay dia ny volana desambra ny tena hoe azo lazaina hoe volany fety. Dia izay no nahatonga anay nanana hevitra nanao ny teo hoe sakafo fifaliana isataona. Hatramin'izay nanomboka tany amin'ny 6,000 mahery izy io tamin'ny petra natongavako teto Ambomangakely na miarabe ny tanànana teto Ambomangakely, izao le izy tafakatra any amin'ny 8,000-9,000 latsaka any izy ontsika miteny izao. Fa mbola sahirana lavitra noho izany ireo marary manana marary any amin'ny hôpitaly sy toeram-pitsaboana ireny. Ankoatra ny sakafo sy ny hofatrano ho an'ny marary, olana goavana tsy maintsy atrehana ihany koa ny vidim-panafody. Afaliana vokatr'izay no andraisan'izy ireo ny fanampiana tonga. Valo ny foaloana dia atao hoe anatin'ny marary aza, anatin'ny fitsaboana,
de mba misy ihany manafalifaly anay izany de mba faly ihany ny folay. Ny fahasaranana aloha de tena misy tokoa satria izay tsy olona eto a fa zay olona lavitra tsy manana fianakaviana anay eto nefa anay anay mianakarezina eto. Lafiny rehetrarehetra mihitsy na ara-panafody na trano ohatrany rehetrarehetra izy na trano petara na sahirana ihany fazany hoe maivamaivana raha mba misy manampy. Tsy ireo manana marary rehetra eto amin'ny asiera no nisitraka fanampiana teto no tsongaina manokana ireo olona zato hita fa tena sahirana sy ireo ankizy misa 80 hafa. Ny servisy sosialy leo anivon'ny hôpitaly no nanao ny fifantenana. Zareo sy na ny mahalala saiky ny hôpitaly mpanjakana ty matetika misy servisy sosialy de zareo ny mahalala hoe iza no olona tena sahirana eto amin'ny hôpitaly de natombo zareo anay de nisarana tike ireo ireo. Manome hery sy tanjaka ho an'ireo raisina ny tanana eny amin'ny hôpitaly ny fitsinjovana azy ireo tahaka izao hoy ny solotena ny mpitsabo indrindra amin'izao ankatoky ny fety izao. Azo lazaina hoe rehefa misy zavatra ohatra zao de matsiaro maivana ireo marary. Marina fa hoe fitsaboana kanefa tena ilaina izy ireo kanefa tena ilaina ihany koa ilay fanohanana amin'ny ara-tsosialy toy izao ary hita tokoa fa fanometanana isika rehetra amin'ny fizarana soa amin'ny fianakaviana. Maro ny olana sidraina ny anivon'ireny hôpitaly ireny ka angatahana hatrany ny fiaraha-miasa sy ny fiaraha-mienta de tsirairay. Zava-dehibe ihany koa ny fanomezana tolontanana tahaka izao raha tsy ilaza afa-tsy ny fanomezana rà eo ihany koa ny fanohanana ambavaka ireo marary. Vaovao ny tsy fandriam-pahalemana dia nitrangana fanafihana fanakanan-dalana teny amin'ny lalam-pirenena fahaefatra ny maraina teo ka naharatrana mpandeha sy mpamily ary vola sy firavaka maromaro no lasan'ireo jiolany andritra ny fanakanan-dalana nataon'izy ireo kilometatra vitsivitsy sy hidirana ny tanàna nandranofasika. Manjaka ny fanafihana amin'ny lalam-pirenena amin'izao akatoky ny fety izao ka misy ny hafatra avy amin'ny tompony andraikitra mba hanamafisana ny karavanina ho an'ny fiara tsirairay. Anjara Robert Kolomahajanga. Taxi Brosy iray manao zotra nasionaly mampitohy ny Mahajanga Antananarivo no niaran'ny fanafihan-jiolahy tokony tamin'ny fatrora latsaka fahefa ny maraina teo mialohany hidiran'izy ireo ny tanàna nandranofasika avy any Antananarivo hiazo ny renivohitry boiny. Nisy ny naratra maromaro ny zavatra lasa toy ny vola ny finday sy ny firavaka n'ireo olona tao anatin'ny fiara. Kilometra latsaka hiditra ranofasika zay de nisy barasy be amin'izay teo misy kakazo be de rehefa eo misy nijanona tamiko lay soferanay de misy ohatrany telo na efatra avy amin'ny ilana gosa tonga de toraka pilotra mamaky mamaky an'ty le jiro teo aloha zany de ny amitra marsariara sofera iny kale de tonga de taritaroana mbe le sofera le doublage ondreo de nambananzareo tamin'ny anso be ny hoe aboay vola aboay vola de rehefa fantarana azy io misy olona tadiavindreo nisy nandefa information hoe misy patron mitondra vola anatin'le tômôbila de rehefa nidaranidaritarondreo tao ny versement tômôbila lasandreo any de nandeha navoakandreo koa le premier sofera teo satria natory le premier sofera de verna daritarondreo de vakindreo ny faratsy avitary andreo de nalaindreo ny telefona jiabijiaby sy ny vola tanazay tao anatin'ny tômôbila. Ankoatra ny mpamily dia betsaka ihany koa ireo mpandeha nitondra fahaisana tamin'nyity fanafihan-jiolahy tamin'ny lalam-pirenena fahaefatra ity. Zareo namorisena moka fa za tsy nety nivoaka tamin'ny voalohany fa saiko velesina an'ilay antsy amin'izay dia zay vao namahany ilay varavarana rehefa mivoaka tonga dia nasily ilay raha hazo mafy de fa izay no de menaseny teo aiza mivola dia tsisy vola ho aty fa de mbola namely ny tatany tanaky tany aveo rehefa de aveo teo tsy nanaiky teo zareo fa hoe misy patron zany ny misy patron amin' zany tafarafara tany zay de nasitrika le telefona eritsiretindreo hoe za le mitondra an'le vola za le patron ohatrany hoe renrenseignement azy indreo de nambananjareo tamin'ny antsy be tao anatin'le vola avay le vola fa anao patron mitondra an'le vola savasavosavo moa zany fa fitonjato ny vola taty amina telefona efa nasitroka ko tany ambany tany zareza maromaro no ipasa zay akoatran'le sofera
maratro ny daroan'ny zareo, very lasa ny telefona, lasa ny vola, lasa ny vola fotsy, ny lasa ny tiketra izay zavatra fitako izay zavatra azo nalainy tao daoty. Zafaka na maty koa zay satria izay mihatsy be, zay ho anatin'ny tômôbila reo ivelany manodidina ny eo amin'ny fito na valo eo ngamba zareo. Nanao karavanina zay misy tômôbila ao aorinanay dia vaovao nahita ny janona zay le raha tonga dia verina ilay tômôbila tao aorinanay. Manao antsoavy amin'ireo mpamily rehetra ny tompona andraikitra eo anivon'ny tompom-piantsonana Aranta Mahajanga ny amin'ny tokony anaovana ny karavanina hifamonjena ihany koa rehefa misy tranga toy izao. Ny tranga ny asa fanampian-dalo matetika zany a ny fiara rehefa manao voyage matetika tsy dia mifanakaiky, fa rehefa misy tranga anankiray asan-dahalo zany a matetika ny mpitatitra tsy mifanampy a fa samy manao izay anavotany tenany. Ka eto indrindra zany mba mitodika amintsika rehetrarehetra mpitatitra, tokony apetraka ny atao hoe firaisankinantsika, ny fifanomezantsika tanana, tokony mifanampytsika raha ohatra ka misy namantsika tradoza zany a, tokony mba miezaka antsika zany mifanatona fa tsy sanatria ny vava ladiny lela isaky ny misy tranga zany a zay mahita namana voa dia mitsoaka daholo. Zay zavatra zay a sahala amin'le hoe manome vahana midahalo amitantsaka ny sianjavany a ny asaratsiny. Vanim-potoana katoky ny fety toy izao no tena anjakany ny asan-dahalo sy ny fanafihana amin'ny lalam-pirenena fahaefatra iny, ka aiza ho aiza noho izany ny lamina apetraky ny mpitandro ny filaminana ny amin'ny fampiarana ny fanaraha-maso ny fandriam-pahalemana hiarovana ny ain'ny mpandeha sy ny fananany. Zazalakely iray kilasy fiatekatatra ao amin'ny OPPE tany an-dava antsoana hoe Fredy no lava ny balany mpitandro ny filaminana atao amin'ny fokontany tany an-dava Begotika distrika ny Mahabo Malialina tamin'ny sivora sy sasany. Araka ny fitantaran'ireo nanatry maso nitady an'irainy ireo mpitandro ny filaminana saingy Fredy no hitany teo rehefa andeha ampilazany reniny izy. Tifitra avy hatrany no nasetrin'ireo mpitandro ny filaminana ireo any Fredy izay zaza mbola tsy ampitoana ka maty tsy sahadrano. Manao antsoava mipitondra fanjakana ambony ny fianakavian'ny Fredy amin'izao toetra raha izao indrindra fa ny dadaben'ny Fredy izay isany nanatry maso antony rehefa hitan'ireo mpitandro ny filaminana fa maty tsy sahadrano i Fredy dia nitsoaka avy hatrany izy ireo. Toy izao izy ireo ny mazo anay aty ambanivohitra ka ny olona tokony hiaro indray no mamono mahafaty. Dia ihany koa nitsika miampita mankany amin'ny maresaka any ivelany ny saborivory tanteraka ny fividianana tany amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo Omaly. Maro ny profandatsaham-bato ao amin'ny tamin'ny ora tokony isokafany vao ikatonany vao nisokatra azafady nisy iroho tsy nisitraka fitaovana mahakasika ny fividianana akory ny fanosika ny olona andeha hividy no ny fahatarana ireo olana maro ireo izay nitarika ny fanalavam-potoana ho an'ny fividianana ka mangataka ny amerenana azy tanteraka ihany koa ny avy amin'ny fanoerana. Fanazavana eo amin'ny sarin'ny France 24. Nitarina hatramin'ny androany ny fividianana filoham-pirenena solombavam-bahoaka ary kominaly ao amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo noho ny olana maro samihafa nitranga Omaly tahaka ny fahatarany fisokafany iray apatelo ny birao fandatsaham-bato ka niteraka fifanosehana teo amin'ireo mpividy. Fanitarana ny fitaom-pividianana izay tsy voarakitry ny lalam-panorenana kongole ihany koa raha ny fanazavana saingy natao ihany. Tsy fantatra intsony ao anatiny ity fanitariny ity ny isan'ireo birao fandatsaham-bato efa nisokatra sy atsimbola nisokatra mihitsy, eo ihany koa ny isan'ny mpifidy efa nanao ny fandatsaham-bato. Maro tamin'ireo birao fandatsaham-bato ireo no tsy nisitraka fitaovana mifanaraka amin'izany akory hatry ny Omaly. Nisy tamin'ireo mpanara-mason'ny fividianana ankoatra izay no tsy afaka nanao ny asany vokatry ny fisavoritahana. Ny voamiramisahana ny fividianana na ny seny any an-toerana izay tsy mbola nahazoana fanazavana mazava mahakasika ireo ihany koa atreto. Mangataka ny amerenana ny fividianana noho izany ny avy amin'ny fanoerana eo anatrehan'ireo olana maro samihafa ireo. Dia izany ireo tompoklasy tompoko vavany masaka azo notolotra tamin'ity alina ity ankasitrahana feny ianao nanjo izany hatramin'ny farany mamy fotoananao ny ekipa ny fampanalam-baovao raha mpitso amin'ny ora mahazatra. Veloma tompoko. We'll be right back.
Ne tardez plus, vivez le meilleur des bons plans. Patimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivava. 5G Battlema, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.